Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Zao no voalazan'ireo mpandinika. Raha toy ny olona iray ka miala mandrakariva amin'ny olana izay miseho eo amin'ny fiainany dia vo mainka hampitombo izany azy izy. Tadidio fa mety hanalavitra anao amin'ny vahaolana izay efa tonga teo aminao izany, saingy milavinao na tsy nirarahinao akory aza. Ny fandosiranao manoloanareo olana mitranga eo amin'ny fiainanao dia vo mainka hanalavitra anao amin'ny vahaolana. Ny mety indrindra kosa mba hialana amin'izany olana izany dia ny miatrika azy ary mamaha izany. Endrim-piainao jaina, ireo izay manaiky hiatrika ny olana mitranga eo aminy dia ahazo hery izy raha toa ka mangataka sy miaraka amin'ny fanampian'ilay Andriamanitra any an-danitra. Ka na dia misy aza ny olana dia tsy ho sarotra aminy miatrika sy hamaha izany. Ahoana ny teny fikasana voalazan'ny soratra masina? Jehovah hanome hery ny olony, Jehovah hitany olony amin'ny fiadanana. Salamo 5:20 andiny ny 5:10. Aiza miaina mampirindra ny fiarahamonina. Amin'ny karavona mandrakariva no iaonana aminao indray mpanaraka izao fandarana izao a. Ny namanao Lanto Armisajoely no mitafa aminao ary manolotra ny arabo Mbapirarintsoa. Ny namana Samma kosa no eo amin'ny lafiny teknika. Anisan'ny toejavatra anankiray izay hita hoe manahirana ny ray aman-dreny ankehitriny a dia ny eo amin'ny atao hoe ditra ny ankizy. Betsaka ny ray aman-dreny no menomenina ary mahita sy milaza fa be famaliana ny ankizy, ao no tsy azo iraina ary betsaka no manao ny zavatra tsy tokony atao. Ny fanontaniana tokony hipetraka nefa eo anatrehan'izany zavatra izany dia hoe fanahoana ilay zaza na ilay ankizy, ilay zatovo no manao izany toejavatra izany? Inona no antony mahatonga azy maneo izany atao hoe ditra na tsy fankasitrahana izany? Fa maninona no manao izany zavatra izany ny zaza na ny ankizy? Izany fantanin' izany zany dia tokony hipetraka voalohany indrindra raha ohatra ka miseho ny toetra izay lazain'ny ray aman-dreny hoe ditra ataon'ny ankizy. Fa tsy tsara raha ohatra ka hoe tonga dia mitrirona na mitrarevatreva sy mivatravatra fotsiny na mampiakam-peo ny ray aman-dreny. Tsara ny mametraka an'izany fanontaniana izany mba hahafantaranao hoe ianao ray aman-dreny hoe inona ny toejavatra mitranga, inona ny zava-misy mahatonga izao fisehoan'ny zavatra izao. Tsara ihany koa raha ohatra ka manadiady mikasika ilay zanakao ianao, ary tsara raha manao izay ahafantarana ilay zanakao aloha ianao. Fantarinao izany voalohany indrindra ny lafiny 3:4 eo amin'ny zanakao, dia tsy noho izany fa ny lafiny ara-batana. Fantarinao hoe manahoana ny ara-batany ity zanako ity. Fantarinao koa manahoana
ny lafiny ara-tsaina, fantarina ihany koa ny lafiny ara-petsepo na lafiny ara-pitiavana ilay zanakao, fantarina ihany koa ny lafiny ara-piaramonina na ara-tsosialy ilay zanakao, satria miankina betsaka amin'ireo no fisehoan-javatra rehetra. Raha ohatra mantsika irahanao ilay zanakao andeha amina toerana anankiray, dia tsy fantatra akory ny ara-batana io zanakao hoe marefo izy ara-batana na ara-pahasalamana, izay no mahatonga azy amaly anao tsy hanatanteraka ilay iraka, dia avy hatrany ianao dia mivatravatra sy mampiakam-peo. Eo ihany koa raha ohatra ka misy zavatra zay tsy takatry ny sain'ilay zanakao akory, ny hiraka na ny teny izay ataonao amin'ilay zanakao, dia eo ianao no mampiakam-peo. Eo ihany koa misy lafiny ara-petsepo izay iaina n'ilay zaza zany, na lafiny ara-pitiavana, mety hoe misy fihetsepona tsy mahatsapa ny fitiavanao azy izy, dia izay no mahatonga ilay famalian'ilay zaza. Eo ihany koa lafiny ara-piaramonina, ohatra hoe manana olana ara-piaramonina sy ara-tsosialy ilay zanakao, tsy afaka mifanerasera amin'olona noho ny sakana any anatiny any a, dia izay miteraka ilay fihetsika natoetra sy eon'ilay zaza. Eo anatrehan'izay zavatra izay a, izay tsy fahafantaranao ilay zanakao izay, izay no tena mahatonga ilay olana. Koa raha ohatra zany ka tianao ny tsy anehoan'ny zanakao ilay tsy fankasitrahana, ny famaliana tsinona de midika tsy fankasitrahana anao, dia fantaro aloha ireo zavatra mahakasika ny zanakao reo, ireo zavatra mahakasika azy ara-batana, ara-tsaina, ara-petsepo ary ara-piaramonina. Rehefa fantatrao ireo zavatra ireo, ka fantatrao fa manana olana amin'ireo izy a, dia manatona azy ianao miresaka aminy a, de miezaka mama ny olany, de mino a fa isosa ho azy, irindra ho azy ny fiainana ara-piaramonina, ary azonao atao moramora foana ny maniraka anio zazy io, ary tsy hamaly be fahatana izy amin'izay zavatra anirahanao azy, amin'izay zavatra hiangavianao azy, na izay zavatra hoe hiangavianao amin'ny lafiny ara-pianarana zany. Rehefa fantatrao tsara ireo zavatra efatra ireo a, dia mandeha ho azy ny zavatra rehetra. Dia mino sy matoky izahay eto amin'ny fandarana fa andray ny andraikitra tandrify azy afy ny ray aman-dreny tsirairay, ny fianakaviana ray manontolo, de mba ahita fahombiazana izany ankonana izany. Fahaiza miaina mampilamin-tsaina, izay no masaka azo matolotra tamin'ity androany ity a, ametrahana ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. Ny feon'ny fanantenana, fanantenana. Telefony 034 06 787 62, 033 37 106 13. AWR boîte postale fitonjato Antananarivo raiky amizato. You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. AWR manolotra ho anao feon'ny fanantenana. Amin'ny anaran'ilay mpamonjy sy mpanafaka antsika dia Jesosy Kristy izany, dia tonga mandondona amin'ny varavaran'ny fonao indray
amin'ny alalan'izao onjapeo izao. Ao tompoko, ny namanao Stefan Razafy dia faly manolotra manakariva ny arahaba ho anao indray. Sy mirary hatrany koa ny mba hampitomboina ny fahasoavan'Andriamanitra tsy tapaka ho anao isam-potoana isam-potoana. Izay no ela fa toy ny mahazatra antsika, raha sitraka aho dia andeha isika hiaraka hanondrika ny lohantsika ho mari-panajana ilay tompo andriamanitsika, dia hivavaka mpanetretena isika mangataka ny fanatrehan'ny tompo raha mikasa ny fampizara ny teniny isika amin'izao fotoana izao. Hiara hivavaka isika ary. Jehovah Tompon'ny maro rainay izay any an-danitra, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao izay nomenao mba hisolo anay teo ambony hazo fijaliana noho ny fahadisoanay sy ny tsy fahamendrenay rehetra, amin'ny alalany no anatonana ianao indray amin'izao fotoana izao, ary ao aminy no hiangaviana ianao mba hamela ny elokay rehetra, satria izany elokay sy tsy fahamendrena izany no manakona ny tavanao tsy hanome fitahiana sy fahasoavana ho anay. Dia aoka Jesosy, eo mba hiafinao aminao izay mba hazony miandrandra fitahiana, famindrapo, famelan-keloka ary fahasoavana be dehibe avy amin'ilay rainay izay any an-danitra, izay rainao rahateo koa. Jehovah Tompon'ny maro, ao amin'ny zanakao ary, dia miangavy indrindra mpanetretena atreo izao fotoana izao, ary aoka ho tsapanay tsirairay fa eo anilanay ianao raha miaino ny teninao izahay, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Noho ny fisian'ny valana retina manerana izao tontolo izao, dia voatery ny fitondram-panjakana isanisany avy maneran-tany nandray fepetra mba hisoroana izany valana retina izany tsy hianaka be loatra ka handripaka vahoaka marobe. Isan'ny reny fepetra tsy maintsy noraisina ireny ohatra raha niteto amintsika eto Madagasikara ny tsy famelana ny fivirivirin'ny olona marobe, ary voafoaka ao anatin'izany ny fanakatonana vonjimaika ny trany fiangonana. Asa raha mba nanana izao fanandramana izao ianao fa teo am-piandohana, dia tsy nampaninina loatra ny hoe tsy nisokatra ny fiangonana amin'ny fotoana mahazatra antsika, kanefa arakaraka ny nahalava ny fepotoana tsy maintsy nampiarana io fepetra io, dia tsy re akory fa nipotra ary nitombo hatrany tao anaty tao koa ny etaeta sy ny faniriana hiaona amin'Andriamanitra indray any amin'ny toerana natokana hiantsona ny anarany sy hiankofana aminy ary anatrehana ny tavany ampinoana. Koa na dia mivavaka azy isika amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy, any an-trano any ohatra, na amin'ny toerana kely iray ifanomezantsika fotoana, dia tsapa ihany ny fahasamihafan'ny hoe ao amin'ny tempoliny no anatanterahana izany. Tiana ny manamarika fa tsy sanatria akory ho fitsikerana ny fepetra izay noraisy ny fitondram-panjakana no ilazana izany, fa kosa ho fizarana fahatsapana fotsiny ihany ny mahasarobidy ny fiaonantsika amin'Andriamanitra amin'ny fotoana voatendry any amin'ny trano natokana ho amin'izany. Marina tokoa fa eo anailantsika mandrakariva Andriamanitra, ary izy mihitsy aza no nilaza fa momba antsika mandrakariva sy ny teny ihany koa, manao hoe raha misy roana telo mivory amin'ny anarako dia ho eo afovoany aho. Saingy mahagaga fa nateo aza izany dia inoko fa tsy afa-po isika, ary ny mpanao salama no mamintina izany fahatsapana izany ao amin'ny tononkira salamo fahefatra amby valopolo. Salamo fahefatra amby valopolo ny andininy fahafolo manao hoe fa nindra iandro ao kianjany nao dia tsara noho ny arivo. Aleoko mipetraka eo tokoana ambaravaran'ny tranon'Andriamanitra toy izay mitoetra ao andainy ratsy fanahy. Ary dia ho ihany izy eo amin'ny andininy faharoa ao amin'ny salamo fahefatra amby valopolo ihany manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy,
indre ny atsaran'ny tabernakelinao Jehovah tompon'ny maro. Manina sady vontona lahelo ny kianjan'i Jehovah ny fanahiko. Isaoran'Andriamanitra fa tao amin'ny fitantanany tsy tratry ny saina fa ao anatin'ny zavatsarotra maro samihafa izay iainany tsirairay avy dia navelany hanana fanandramana hahatsapa ny mahasarobidy ny fitoerana eo amin'ny fanatrehny ao amin'ny tempolin'ny masina izasy ianao. Toy izao tokoa mantsy no ilazanyny baiboly ny mahasarobidy izany hoe mitoetra ao an-tranon'Andriamanitra izany. Ao amin'ny tantara voalohany toko fahenina andininy fahafito, tantara voalohany toko fahenina andininy fahafito amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa mirapiratana sy voninahitra no eo anatrehny, hery sy fifaliana no ao amin'ny fitoerany. Izany fahatsapana izany dia nahatonga ny mpanao salamo anao izao fanambarana izao ao amin'ny salamo 84:4 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, fa sambatra izay mitoetra ao an-tranonao fa mideranao mandrakariva izy. Fa mirapiratana sy voninahitra, hery, fahatsarantare, fifaliana ary fiderana, izany rehetra izany no anjara omeny tompo izay rehetra mitoetra eo amin'ny fanatrehny ao amin'ny tempoliny. Fanatrehny izay tsy ho azonao antenaina fa hitondra famelombelomana ho anao raha tsy ny safidy fa hiala amin'ny ratsy fanaonao ianao ka nahazo antoka fa voavela ny elokao araka izay voasoratra ao amin'ny asan'ny apôstoly toko fahatelo andininy fahasivy ambin'ny folo. Asan'ny apôstoly toko fahatelo andininy fahasivy ambin'ny folo manao hoe ko mibeba ianareo ko miverena aminona ny fahotanareo mba ho avy izay andro famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny tompo. Ko ilay fahasambaran'ny olona mitoetra ao an-tranon'i Jehovah ka manao hira fiderana azy mandrakariva voalaza amin'ny salamo 84 novakitsika tery aloha, izany dia hialoavan'ny fahasambarana iray hafa koa voalaza amin'ny salamo 40:30 manao hoe sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah eloka. Io tapany farany io dia adikan'ny baiboly DM manao hoe sambatra ny olona izay tsy heverin'ny tompo ho diso. Nahatsapa izany fahasoavana be dehibe izany, vokatry ny famelan-keloka sy ny fanatrehan'ny tompo izany ilay vehivavy samaritanina sy ny mponina tao Samaria ka nangataka an'i Jesosy mbola hitoetra teo aminy fa tsy andao azy ireo avy atrany, ka dia nitoetra indro andro teo indray Jesosy hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny jaona toko faevatra andinin'ny faharoa amby efapolo. Jaona toko faevatra andinin'ny roa amby efapolo sy andinin'ny faefapolo manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy fantatray fa izy tokoa no mpamonjy izao tontolo izao dia nangataka azy hitoetra tao aminy ireo samaritanina zany, ka dia nitoetra tao indro andro izy. Indro andro fotoana no fotoana azon'i Jesosy nanomezana fahafahapo nietahitan'ireo mponina tao Samaria satria voafetra tamin'ny maha-olona mitafy nofo azy izy. Ny mpanao salamo aza dia nangataka tamin'Andriamanitra mihitsy ny mba hazahoany misitraka izany fahasoavana izany mandritsy ny andro rehetra iainany amin'ny amelany azy hitoetra ao an-tranon'i Jehovah amin'ny andro rehetra iainany, araka izay voasoratra ao amin'ny salamo 7:4. Voafintina ao anatin'io faniriana tokana io ny faniriany rehetra raha niteny izy manao hoe zavatra tokana monja no angatahako siriko fatratra nomenyny tompo ahy dia nitoetra ao an-tranony mandritsy ny andro mpiainako rehetra. Baiboly dia manana makiko azy. Ny fanatrehan'ny tompo io tokoa mantsy no miantoka sy loharanony zava-tsy ho hafa rehetra eo amin'ny fiainan'ny olona iray, araka izay voasoratra ao amin'ny salamo 34:5. Salamo 34:5 manao hoe fa ao aminao no misy loharanonaina, ary ny 5 manao hoe dikateny diema fenoinao arena avy ao an-tranonao izy ka dia diboky ny zava-tsoa
mandrika toy ny ony. Ry mpiaino namako, ny fanandramana hanana faniriana sy etaeta anatrika azy ao amin'ny tepoliny nomeny anao dia azo antoka fa ho valiany, satria izany koa no etaheta ny lalina isan'andro eny isam-potoana aza. Dia ny hiaona sy resaka aminao ary anisy soa ny fiainanao amin'ny fotoana rehetra homeny hahavelomanao. Saingy raha tianao marina tokoa ny azo famelombelomana avy amin'ny fanatrehiny, tsy hoe rehefa ho any amin'ny tepolony ihany ianao, fa mivanim-potoana rehetra amin'ny fiainanao, dia aoka ho azonao antoka isam-potoana ihany koa. Fa efa voavela ny elokao ary tsy no heverin'Andriamanitra itsony ny fahadisoanao rehetra. Raha izany tokoa matsy dia hianoka ny fahasambarana feno sy ny fahasoavana rehetra avy amin'ny fanatrehana ianao. Ary iteny tahaka ny Davida manao hoe, entoko fahasoavana sy famindrapo no anaraka ahy amin'ny andro rehetra hiainako, dia hitoetra ohatra an'i Jehovah andro lava aho. Salamy fahatelo amby roapolo andininy fahaenina. Famaranana de fandriko lalina tokoa mba hanatanterahan'Andriamanitra aminao ity vavaka ity, ampamirapiratra ny tavany aminao any Jehovah, ka hamindra fo aminao, hanandratra ny tavany aminao any Jehovah, ka hanome anao fiadanana. Nomery toko fahenina andinin'ny fahadimy amby roapolo sy enina amby roapolo. Dia ny fiadanana izay mihoatra noho ny izay zavatso rehetra sy tsara indrindra mety iriny ny fonao, izany any no hameno ny fiainanao isan'andro isan'andro noho ny fanatrehan'Andriamanitra. Dia mandra-piona indray ary ho amin'ny manaraka raha sitrakao. Ny feon'ny fanantenana. Fanantenana. Telefony 034 06 787 62, 033 37 106 13. Asa sy tontolo hiainana voakolo, antoky ny fahavelomana re. Fandaharana vokarin'ny radio feon'ny fanantenana miaraka amina Diomady, iarahanao amin'ny ramatora Zoelosoa Irina Honore, teknisianina mpikaroka momba ny fambolena ara-bojanahary. Mankasitraka anao mpiaino manaraka ny fandaharana asa sy tontolo iainana, manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Efa nambara taminao teto fa fototra iangian'ny fambolena ny masomboly. Ko rehefa tsara sy salama ny masomboly dia manaraka n'izany ihany koa ny vokatra azo. Fa na dia arakao daholo aza ary arakao tsara ny fepetran'ny fambolena, kanefa ratsy ny ambioka na ny masomboly izay afafy, dia zava-poana ny sasaranao. Dia mbola hiaraka amintsika eto an-trany madamin'ny Irina anao ny dinidinika. Mahakasika ninona indray ary moa izany tompoko ny torohevitra ara-pambolena entinao amin'ny mpiaino antsika. Fandrefesana ny amandona. Fandrefesana ny amandona eo amin'ny masomboly. Misy fomba ve izany hahafantarana na hitsapana ny masomboly hoe efa maina tsara izy sa mbola lena? Eo amin'izay ntsika hoe ahoana ny afantarana hoe tena maina ity? Mila tavoahangy madio ireny lay bokala ireny, maina misy sarony, asiana sira ny ampahefatra io tavoahangy io, ary ny sationa ny vo izay ataonao masomboly a ataonao andrana izany, dia atao mahafeno ny atsasaky ny tavoahangy, saronana tsara avy eo a dia ahotsana. Avelao itsika ny vo mandritra ny folo minitra, fa raha miraikitra amin'ny tavoahangy izany ny sira dia mbola misy hamandona betsaka izany ny ambiko anao, mbola tsy maina izy izay. Fa raha ohatra kosa izika hoe rehefa avy notsakotsanina za ka tsy misy hita hoe misy sira la vo, dia maina izy izay.
dia misy fepetra na isatratrarina ve madamy ny irina azahoanan'izay fenitra kapobeny amin'ny ambioka na ny masom-boly tsara kalitao izay? Fenitra kapobeny ho an'ny ambioka tsara kalitao nisanjato pitsomoana izany dia azo refesina amin'ny alalan'ny vonitsimboka izay raikarazana. Tsy maintsy manao an'io kajy io izany? Tsy maintsy manao an'io ianao raha tia mokatra masom-boly. Tsy maintsy manao andrana izany hoe masom-boly 4% mety haniry amin'ity zavatra ataoko ity. Mba azonao omena ve tompoko izay salanisa afantarana ny masom-boly hoe tsara na ratsy izay? Ny isanjato pitsiriana tokony ho 5/20 isanjato farafahakeliny, dia ny amandonao aminy a 10 ora be indrindra. Misy fahasimbanana aloha aotra, misy aretina na bibikely aotra, loko matsatso 5%. Tena tokony ho tsara fantana mihitsy izany no masom-boly hafafy. Raha ohatra ka averina kely izany a ilay 100 nomeny madamy ny irina teo a, dia izao: tokony ho 5/80 ny 100 pitsirin'ny ambioka farafahakeliny, 5/80, dia 10% ny amandona eo amin'ny ambioka raha be indrindra. Ary tsy tokony ahitana loha na simba mihitsy ny masom-boly izay afafy, izany hoe aotra 100 izany. Dia toy izany ihany koa ny aretina sy ny bibikely, aotra 100. Izany hoe tsy azo atao mihitsy izany a ny mampiasa masom-boly ho afafina ho amidy raha vao hita fa misy loha na simba na misy aretina na bibikely ny masom-bolinao. Ankoatr'izay ihany koa dia tokony ho 5% ny farafahabetsany a ny loko matsatso tokony ho hita eo amin'ny masom-boly, 5% farafahabetsany. Ko raha tianao izany ny ahita vokatra tsara amin'ny voza efafy, dia arao ireo fepetra ireo. Atao tena tsara fantana mihitsy izany a. Izany mahalafo an'ny reny karama ny olona mikarakara masom-boly ireny satria tsy nyzany rehetrarehetra io na fafiny eo. Ia, fa tsy maintsy fa tenana tsara. Dia ahoana moa izany madamy ny irina ny kajy atao mba hazahoanan'ireo 100 ireo mba tsy hanombatombanana fahatany ary koa mba hazahoana vokatra tsara? Ka raha te azo tapitsomoana tsara ianao a, dia zarao mitotalobe anina pitsirina ny isan'ny tsimoko a ary potimbozato. Izay izany manome ny 100. Ohatra hoe makavozato ianao firo tamin'iny a noho ny tsimboka, manao andrana amin'ny toerana kelakiray ianao zany, dia jereo tsara firesanjatonyiny ny tsimboka. Ohatra izany raha 50% izany noho ny tsimboka, nefa 200 no vona fafy, dia ireo vo izay 30% ny tsimboka izany no zaraina amin'n'ilay vo 200 nampitsiriana na laina fafy, dia ny valin'iny no ampitomboana 100, dia izay no manome 5/100. Dia izay izany ny tahapitsomoana tamin'io vona fafy io. Mety ve sa tsy mety izay tahapitsomoana 5/100 izay? Ohatrany tsy mety eo. Raha voalatsaka io 85% iny na 5/20%, dia aza atao masom-boly hoe entiny indrindra fa raha omidy. Ratso ny vokatra mitranga eo avy eo. Tsy tokony hampiasa masom-boly mihitsy izany tsika, indrindra raha ho amidy raha voalatsaka ny 5/20% a ny tsimoka tamin'izay nafafy, satria lasa mamitaka isika na voafitaka, satria lasa kely sady ratsy ny vokatra azo avy eo. Ankoatr'izay koa tompoko, mbola misy tsara ho fantatra ve? Fiarovana ny vokatra moa dia jereo fotsiny ilay fanafody ara-boajanahary efa natoroko ireny, dia fitehirizana ny vokatra indray a tsy maintsy maina tsara ny amboka mialohany hitehirizana sy ametrahana azy amin'ny fitoerana iray a na atao finosana raha amidy. Inona ny vokatra izay fanahazana tsara azy izay? Ny fanahazana azy tsara dia mampihena ny fahalovana. Izay ny tsara hoe anahazana anazy tsara aloha dia manao an'la fanandramana ny tenenikiteo hoe maina sa tsy maina,
de tsy tokony ohatra ny telo ambe folo ka hatramin'ny dimy ambe folo isanjato a ny tany amandona amin'ny vokatra kiray toko no terizina. Raha hita fa mipetraka amin'ny tavanga sira de mbola averenao hazo na tapy rehefa avy eo fa simba fotsiny eo iny tonga de tonga ho azy ny bibikely de tonga ho koa ny aretana. Raha tianao ny ahazo vokatra tsara zany de ny masom-boly na ny ambioka no fototra izay iangana. Mba azonao amafisina ary ve madamin'ny Irina, amafisina mpiaino antsika izay tombontsoa azonao tamin'ny fananana masom-boly voafantana sy tsara kalitao izay. De vokatra tsara no miakatreo. Ramatoa Razoely Soa Irina Honore, teknisianin'ny fambolena mpikaro karapojanahary, manana masom-boly ianao, afaka manome santionany amin'ireo karazana masom-boly izay novokarinao ve ianao ka azo amidy amin'ireo mpiaino izay linany amin'izany? Retsireto avy ary izany ny masom-boly a izay azotsika raisina izany amin'izao fotoana. Le tongolo red creole na le rouge de tanao sisitsika le mena be ireny, de karoty a, de haricot vert a, de papangay a, de haricot noir. Io haricot noir io tena tsara ho antsika sady izy io a azo atao confiture no azo atao masira. Azo tehirizina izy zany rehefa ohatra hoe te hihinana anazy ianao e. De haricot jaune le tsaramaso mavo koa ely ohatra ny ronakoho zay izy raha fataonao lasopy. De misy haricot beurre zay koa ao zay ohatra matavitavy zay izy rehefa masaka. De petsay fotsy a de ramborebaka zay zany no azoko atolotra aloha. Aleo ary omentsika mpiaino lahara telefonina mba hahafahan'izy ireo izay liana ny amin'izany a mifandray aminao: 034 02 397 05, de misy koa ny 32 032 02 397 05. Raha tianao izany ny ifandray mivantana amin'ny ramatoa Razoely Soa Irina Honore na i madamin'ny Irina dia antso ny laharana 032 02 397 05, 034 02 397 05. Afatra apetraka ao amin'ny mpiainony radio advantista iraisan'ny pirenena na ny AWR ary ko raha irinao ny amokatra masom-boly any de mila manaraka fiofanana sy toro hevitra isan-karazany satria miankina amin'ny ozy izy a na vitanao tsara nyfanarahana an'ireny fambolena manaraka ny volany ireny. Vitanao tsara nefa masom-boly, masom-boly kitotoany ataonao ao de tsy hahita vokatra tsara ianao. Afaka manome fiofanana ihany koa izany madamin'ny Irina? Afaka. Ny fiofanana izay atao moa izany de misy fifanarahana atao arakaraka izay fanarahana eo. Ia, fa zaho mampiofana foana. Eny tompoko, dia misaotra anao indrindra madamin'ny Irina nanaiky ny zary izay mahasoa an'ny mpiaino antsika. Hotahian'Andriamanitra ny ianao sy ny ankonanao. Dia misaotra antsika rehetra amin'ny fandraisana anjara sy ny fanatotosantsika n'izay torohevitra kely mba vitako teto. Misaotra tompoko, dia mahereza daholy. Ritantsapamokatra. Raha te hamokatra masom-boly na ambioka tsara ianao, masom-boly madio tsara, tsy mifangaro, tsy misy ketrona, tsy misy bibikely na aretina, masom-boly maina tsara ary tsara loko tsy miamatsatso no ampiasaina. Tany voakarakara meloa, mahavokatra, tsy mikisilasila na fasehina na manangon-drano na be ahidratsy ampiasaina mokarana masom-boly. Arao ny fepetra ny fambolena dia azo amioka tsara ianao. Fampiarana sisa. Finina ihany ho aty iondrehan-drakoto ato ity e! Anika eo maraina, atramin'izao,
hitako mandray stylo sy taratasy foana. Fizano anro atanao ao e. Inona ny takotakonanao? Fa nga manao tsy metika? Eno koa. Tsisy an'izany eo ry Delfina. Aza mba mora amin'saina hafahafa otrin'io. Kinaro no afina feninao e. Zasy ty mbola miasa saina tamin'le fandaharana reko tamin'ny marainako. Fandaharana inona? Fa ny sofinao ve tsy na ino e? Samy teo ihany tsika. Fa ny sainao makaizy e. Le fandaharana nyresahana an'le hoe ahoana ny fomba afantarana masom-bola efa maina na tsy mbola maina? De le tahisanjato alalàna hoe tsara sa ratsy ny masom-boly? Ay ve. Ho ampiariko any ery Delfina zay voalaza tao amin'ny radio e. Kinary no anontaniana raha ny ainy tsara sy mahatadidy ty rakoto. Raha za zao moa no anontaniana an'izany de haiko tsara ny mamaly zanyka. Zany a. Hoe ahoana ary mba hoenoko raha tena mariny zany? Ohatra le hoe fahafantarana ny masom-bolo mbola lena na efa maina. Tsotra rangaha ty a. Maka tavoangy bokala madio sy maina tsara de asiana sira ny apaha efatra io bokaly io. De avy eo indray a maka santiona ny vo zay atao masom-bolo zany. De araraka ao anatin'le bokalina misy sira. De ahoana ny fatrany? Mangina aloha ianao fa mbola manazavany ahy e. Alefy e. Rehefa tonga eo amin'ny atsasaky ny bokalina efa misy sira zany a, ny avon'le vo narotsaka tao de zay ny fatrany ka. Saronana tsara ny bokalina avy eo de ahotsakotsana. Tena zay mihitsy raha matoa. Hoy ny fanazavana hoe avela mbola hitsika ny anatin'le bokalina aloha ny vo mandritra ny folo minitra. Ka raha miraikitra amin'ny tavoangy ny sira de mbola tsy maina fa mbola misy amandona betsaka zay le vo na le ambioka. Fa raha ahoana moa? Raha ohatra rangaty ka avina hotsakotsana ny tavoangy nefa tsy misy sira miraikitra eo amin'le vo de maina tsara zay le ambioka zay le izika. Tena matadidy mihitsy kay ty Delfina tiako. Tena miaino aka. De firy sy firy indray araha nisanjato takiana rehefa anao fanandramana an'le vo afafy mba hamantarana hoe mety sa tsy mety ny vokatra ho azo. Aha. Maika anao raharaha kosa rakoto fa enaro ny lesonao a. Za ndray mba ho adika diny eto nefa ianao ty tsy hanampy ahakory. Dily a. Zany ki. Tsy mivazivazy any ahy. Za koa ny tsy mivazivazy. Ho ataoko vady mbola mihitsy any ty fikarakarana sy fivarotana masom-bolo vo fantiny ty e. Aio sa. Za nge tsy mandahany zany fa nga moa tsy efa voasoratra ao daholo zany e. Ary ianao anie milaza fa sady nandray atsoratra ny aino tsary. Ka misy tsy voray atsoratra. Aza mba mampifila mory dely rehefa mba misy saina matadidy a. Ay zao ary a ho ampiako ianao fa mba hampianao mitatitra rano aho zany anakobanako ny lamba rehefa av eo a de mitoto vary. Zay indray dely sy ny fanararotany. Kis fa tsy maintsy vitaina hatramin'ny farany resaka atao eto a. Ieno a. Fa zao mba lazao ary aloha zay vorainao ao de tohizako zay tsy voalaza. Ka hoe tokony tsy ahitana retina na bibikely mihitsy ny masom-bolo voafantina. De toy izany koa ny fahasimbana sy ny fahaloavana. Aotra isanjato. Zay ny tadidy kordelya. Fa le isanjato pitsiriana moa firy. Ny anao zany le ohatra isanjato ihany ny tadidinao. Eno tsara e. Ny isanjato pitsiriana 5 isanjato farafahakely ny rakoto a. De 10 isanjatony kosa no amandona tokony ho hita am'le masom-bolo voafantina raha be indrindra. Mo tokony ho tena tsara loko zany ny masom-bolo afafy fa raha sendra misy loko matsatso amin'ny masom-boly de 5 isanjato ihany farafabetsa no azo ekena.
reo taremarika ireo zany no isanjato takin'ny fenitra kapobeny ambioka tsara kalitao rakoto a rehefa voaraka tsara zany ireo fepetra takin'ny atao hoe masom-bolo voafantin'ireo de azo antoka tsara ny vokatra azo zaiko fa ono ary delfina inona ndray ary ahona tsara moa le kajy atao raha te azo an'io tahapitsomohana tsara io io zao tena mahavaky ny lohako etiko mba manao kotikoty ihany a fa tsy raha koto a zay ve tia nandraisina stylo sy taratasy hatri ny narainty ary ianao mihitsy zany ny tsy miaino fa tsy zaka mipetra eo amin'ny toerako dely a iny zany sady miaino no mikotikoti ny vola tokony ho azo raha raha tantika lasaky mpamokatra sy mpivarotra masom-bolo voafantina ho an'ny tatsay ety amin'ny faritra tsara vokatra sy ny manodidiny tsika ay efa azoko aneritreritra sady tsika le mampiasa an'le masom-bolo voafantina sady tsara kalitao av eo ny vokatra miakatra azotsika avo zato endy ny amidy mibetsaka moa ny hoanina mangony fotsiny zany ny izy io ry dily e eno arakoto fa nahavariana de nenao ny zavatra tokony ampiarina mba hahafahana manatanteraka zany nofinofondrakoto rehetra zany rentsy ny raisina noty adino zany ene rangaty ny tena tokony ifehzana tsara n'io rehetra io mba hahafahanao manatanteraka ny nofinofinao e eno a ianao efa azoko antoka fa miaino tsarako ay e de ahoana moa le kajy atao e rehefa nao andrana am'le masom-boly afafy raha ti azo tahapitsomohana tsara lozanao fandihitra amiko eto fotsiny tsotra re rakoto a ny isan'ny vokatra ny tsimoko a zaraina amin'ny isan'ny vona fafina na ampitsiriana de av eo a ampitomboana zato zay ny fomba fikajiana azy de zay valiny eo ny mamenny tahapitsomohana ohatra zany hoe vo empolo ny nafafy ary dimy ambe efapolo ny tsiry tamin'izay vo empolo zay de le vo dimy ambe efapolo ny tsiry no zaraina am'le vo empolo nafafy av eo ampitomboana zato ny kajy zay mihitsika de manome dimy ambe efapolo zaraina empolo de ampitomboana zato mira eo raha mato ampio a ikajy an'itya rakoto a fa za rery ve natao hiasa sainy ka jy io amin'io telefonina anao io re rakoto a li ritsy a eto ty ataoko e dimy ambe efapolo zaraina enimpolo mira ohatra faingo dimy ambe fitopolo de io no ampitomboana zato manome dimy amby fitopolo isanjato io zany dimy amby fitopolo isanjato kanefa raha araky le kajo teo de kotikotiny tsy azo ekena atao masom-bolo zany vonafafy io satria raha voalatsaky ny dimy amby valopolo isanjato ny tahapitsomohana de ratsy zay le masom-boly zay mihitsy voaraindrakoto ny lesona ary ianao kay mahazo ihany rehefa zavaina elaelako nondry raha voalatsaky ny dimy amby valopolo isanjato zany ny vonitsimoka de tsy azo atao masom-boly indrindra raha atao masom-boly amidy satria lasa ratsy sady kely ny vokatra amin'ny trango eo sady mamitak' olona anie zany e tsy mahagaga raha lafo ny ambioka atao masom-boly ka lafo kosa aloha e aleo raha matomanao zavatra tsara de tafavoaka zay ny akena de atao tsara marina nyanao ny aloha de zany mihitsy e fampiarana sisa
zany inka vita zany ny lesonako ndo amin'izay anampy ahitatitra rano fa anakobana lamba so de tsy mainy eo ny lamba ka oatray ohatra delfina ahoany andrasokiny kosa aloha e fa ngatsy zenekena de atao tsara rakoto a ka le le fampiarana ny sise le raha matoti ly retsy a ny aza mba azo ny any ehe zany noho izy de tsy adiny koa lay mitoto vary a ankosy e miara mitotoko za kosa vedy de miara-mahandro zany o rakoto a fampiarana ny sise amin'ny zavatra rehetra io fa tsy amin'ny masom-bolo ihany andao ny any delfina be kosa de fa fanararotana ka zay noho izyka andao rangaty a lorenesiny teo fampiarana sisy tantara no soratan'ny fanjaniaina andrenesanao ny mpanoratra sy naritina dia izay ny voahomana ho antsika ataovy ny fampiarana dia ahita soa ianao fanjaniaina no nanomana ny fandaharana asa sy tontolo iainanao anao teto niaraka tamin'ny teknisianna naharitiana tompony andraikitra ny fandaharana eliandre amin'ny tantsoa mandra-pitafary ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ni podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny awr sampana teny malagasy amin'ny alalan'ni facebook isan'andro amin'nyity pejy ity awr feon'ny fanantenana faniteninao no fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana fifaliana ho an'ny namanao paster andrinasoa jaona indray ny miaraka aminao amin'izao fiaraha-mianatra ny tenin'andriamanitra izao milohany hirosontsika amin'izany dia andeha isika hanondrika ny lohantsika hiaraka hivavaka andriamanitra rainay o misaotra anao izay satria mbola manana tombontsoa manokana indray afaka hiara-hianatra ny teninao androany ampangino ny feo hafa rehetra mba tsy hisorenay afa-tsy ny feonao irery any ary ny fananao no hanazava ny sainay mba azonay mahatakatra ny lesona izay tianao homenanay sy hanampy anay mba azonay mampiatra izany eo amin'ny fiainanay amin'ny anaran'i jesosy no angatanay izany vavaka izany amen fizantoetra izany no irahantsika mianatra indray a androany milohan'izay nefa dia andeha hiaraka mamerina ny tsenjery aloha isika ary ankehitriny aza malahelo natezitra amin'ny tenanareo noho ny varotanareo aho aty fa hamonjyaina no nampandehan'andriamanitra ahy ialohanareo aty genesisy toko fahadimy amby efapolo ny andininy fahadimy tsy salasalana fa namela ny elikiro rahalahiny josefa tsy fantatsika mazava kosa nefa ny fotoana izay nanaovan'izany saingy izao azo antoka fa efa nataony talohany nahatongavan'ireo rahalany tany egipta izany satria raha tsy nanao izany josefa dia azo heverina fa tsy ho nambinina izy tamin'izay rehetra nataony tany egipta mety ho nikiky ny fanahiny ka nanimba ny fifandraisany tamin'andriamanitra ny fahatezerina sy ny otripo raha mbola nieritreritra ny zavatra izay nataondreo rahalany taminy izy nisy fandiniana maro izay natao tamin'ireo olona niara-ny herisetra indrindra ireo tratry ny fampahoriana mahatsiravina ary hita tamin'izany a fa ny famelan-keloka no teboka iray lehibe nahazoan'izy ireo fanasitranana sy ny arenan'ny fiainany indray ny zavatra hita tokoa mantsy ry ava-malala dia izao ny olona anankiray izay tsy mamela heloka dia mijanona eo amin'ny toerana mahonena izay misy azy izy ary izao ny tadidio fa raha miresaka famelan-keloka isika
dia tsy ny olona iray na maro ny tena voankasika izany fa ny tenantsika mihitsy a izay mety ho niaran'ny tsirariny nataon'ny olona. Hitantsika teto fa namela ny heloko ny rahalahiny Josefa. Na izany aza nefa dia fantatr' Josefa ny fifandraisana nisy teo amin'ireo ankonana izay nisy azy talohan'ny namarotan'ireo rahalahiny azy a ho tonga andevo tany Egipta. Tiany Josefa ny anamboatra izany fifandraisana tsy de tsara sy tsy dia tomombana loatra izany. Tsy salasalana fa mbola tadidin'i Josefa ireo fanandramana izay niainany rehefa natsipiny ireo rahalahiny tao andavaka maina tany Dotana izy. Ankehitriny dia tiany Josefa ho fantatra raha efa niova marina tokoa ireto rahalahiny ireto natsia. Fampiresaka ireo rahalahiny ireo ary indeo vakitsika ny resaka izay ny fanaovan'izy ireo a ary reny Josefa izany resaka ny fanaovan'izy ireo izany. Ndeo vakitsika izay voambaro amin'ny Genesisy toko faharoa amby efapolo ny andininy faraika amby roapolo ka hatramin'ny fahefatra amby roapolo. Dia nyresaka hoe izy, efa meloka tokoa isika noho ny amin'ny rahalahyntsika satria nahita ny fahorian'ny fanahiny isika raha nitaraina tamintsika izy nefa tsy mba niaino isika, koa izany nahatongavan'izao fahoriana izao amintsika. Dia namaly azy Robena ka nanao hoe, motsy ny teny taminareo va aho ka nanao hoe aza manao tamin'ny zaza nefa tsy mba niaino ianareo, koa indro fa adinina ny rahany izao. Ary izy ireo tsy mba nalala fa Josefa nahafantatra ny teniny satria nisy mpandika teny ny resahany taminy. Ary Josefa dia niodina ny ala teo aminy ka nitomany, ary nivenana ankeo amindray izy ka niteny taminy, ary dia naka ny Simeona teo aminy izy ka namatotra azy teo imasony. Tsy nisy niafina tamin'i Josefa ny resaka izay ny fanaovan'ireo rahalahiny ireo. Eny, mo tsy nahafantatra azy Josefa araka nefa nianarantsika tany aloha, kanefa fantatr' Josefa tsara ny teniny ary ny Baiboly dia milaza amintsika fa nisy mpandika teny izay nampiasaina nandika ny tenin'izy ireo. Reto rahalahin'i Josefa reto tokoa mantsy dia nihevitra fa tsy ho tanteraka ilay nofon'i Josefa izay nahatonga filonana sy fahatezerina teo aminy rehefa namidy ho lasandevo izy. Ary satria ity Josefa ity no mpitatitra ny zavatra tsy mety rehetra nataon'izy ireo dia tsisy tatitra ratsy ihany koa tonga any amin'nyrainy intsony, ary tsy ahita ny rainy hiangatra any Josefa intsony a izy ireo. Izao anefa teo anatrehan'izany rehetra izany dia tsy nahita fitoniana izy ireo, nanjary nanameloka ny tena indray aza izy ireo a tamin'ny ratsy a izay nataon'izy ireo. Miteraka fitebitebena sy tahotra ny fahamaizan'Andriamanitra ny zavatra izay nataon'izy ireo ka nampalemy azy ireo, nampalemy ny asa izay nataon'izy ireo. Nampalailoan'i Josefa ny nahitany fahorian'izy ireo ka dia nitomany izy. Fantatr' Josefa nefa etsy an-danin'izany fa mbola haritra taona maro ny mosary, noho izany a dia nasainy nentina ny verina ny araka aminy. Fantatr' Josefa etsy an-danin'izany fa mbola haritra taona maro ny mosary, noho izany a dia nalefany nitondra varinody aloha ireo rahalahiny kanefa nasainy nentin'izy ireo miverina miaraka amin'ny vidy vary i Benjamina. Tetsy an-danin'izany kosa dia araka ny voambara teo dia nofatoran'i Josefa i Simeona. Rehefa hitan'i Josefa fa velona ihany Benjamina, rehefa afaka fotoana elaela tonga soamantsara teo anivony ihany Benjamina, dia nanao fanasana ho an'ireo rahalahiny izy. Mba izany toetra azy dia nomeny anjaranina betsaka indrindra i Benjamina mba hahitan'i Josefa hoe efa niova ve reto rahalahiny rehetra mbola ny filonana ihany a tahaka ny taloha ny mbola ao anatin'izy ireo. Hita tamin'izany anefa fa tsy nahitana fihetsika izay maneho fielonana any Benjamina ireto rahalahiny reto, na dia efa fantatr' Josefa tsara aza ny afetsen'izy ireo. Izy ireo mantsy araka ny voambaran'ny tantara ao amin'ny Baiboly dia efa namitaka hatramin'ny tanàna iray manontolo aza. Tadidintsika tsara angamba ny anabavin'i Rodina izay naolan'i Sekema ary dia namary faty an'izany a izy ireo. Azon'i Josefa sary an-tsaina ihany koa fa tsy maintsy nandainga tamin'irainy izy ireo a mikasika ny nahafatesany araka ny tatitra izay nataon'izy ireo. Mba izany toetra andreto rahalahiny dia tsy salasalana fa lehibe kokoa
noho izany a ny fizantoetra izay nataony a tamin'izy ireo. Hitantsika eo amin'ny Genesis toko efatra amby efapolo zany zay anasana antsika mba hovakintsika manokana. Ho toy ny fianarantsika dia andeha hovakintsika ny Genesis toko fahadimy amby efapolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy amby folo. Eo mpamakina zany dia hiezaka isika amaly ireto fanontaniana manaraka ireto. Inona no asehon'izany mikasika ny fihetsepon'i Josefa teo anatrehan'ny rahalahiny sy ny namelany ny elok'izy ireo? Inona ny lesona tokony hotsoantsika avy amin'io tantara io? Ndeo vakintsika alohany Genesis toko fahadimy amby efapolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Ary Josefa tsy nahatsindry ny fangorakoraky ny fony intsony teo anatrehan'izay rehetra teo aminy, dia niantso izy ka nanao hoe, avoay ny olona rehetra hiala eto amiko. Ary dia tsy nisy olona na dia iray aza nijanona teo amin'i Josefa raha nanao izay ahafantaran'ny rahalahiny azy izy. Dia nitomany mafy izy ka reny egiptianina ary reny tao an-tranon'ny farao koa. Ary hoy Josefa tamin'ny rahalahiny, izao no Josefa, mbola velona ihany va ikaiky? Ary tsy nahavaly aza ny rahalahiny fa torakovitra teo anatrehan'ireo. Ary hoy Josefa tamin'ny rahalahiny, avia manatona ahy ianareo. Dia nanatona ireo. Ary hoy Josefa, izao ny Josefa rahalahinareo ilay namidinareo ho aty Egipta. Ary ankehitriny aza malahelo na tezitra amin'ny tenanareo noho ny varotanareo ahy ho aty, fa hamonjy aina no nampandehanin'andriamanitra ahy hialohanareo aty. Fa roa taona izao no efa nisiny mosary teto amin'ny tany, ary mbola misy dimy taona koa izay tsy hiasa tany na hijinjana. Ary andriamanitra efa nampandeha ahy hialohanareo mba tsy halany taranaka anareo amin'ny tany, fa hamelona anareo amin'ny famonjena lehibe. Ary amin'izany tsy anareo no nampandeha ho aty fa Andriamanitra. Ary izy nanao ahy ho rain'ny farao sy ho tompony ao an-tranony rehetra ary ho mpanapaka ny tany Egipta rehetra. Andeha miakatra faingana anareo any amin'nykiaka ka lasoa aminy hoe, izao no tenin'i Josefa zanakao, efa nataon'Andriamanitra ho tompony Egipta rehetra aho ka midina ankaty amiko fa aza mijanona. Dia onona eo amin'ny tany Goseny ianao ka hoeo akaikoko ianao sy ny zanakao sy ny zafinao ary ny ondry amanosonao sy ny ombonao mba amin'izay rehetra nananao. Dia hamelona anao eo aho fa mbola hatra dimy taona no sary, fa ndrao ho lany arena ianao sy ny ankonanao ary izay rehetra nananao. Ary indro hitany masinareo sy ny masony Benjamina rahalahiko izao, fa ny vavako no miteny aminareo. Dia ambaranareo amin'ny kiaky ny voninahitro rehetra ty Egipta sy izay rehetra efa hitanareo. Koa mandehana faingana anareo ka ento midina ty kiaky, dia namina ny vozon'i Benjamina rahalahiny izy ka nitomany. Ary Benjamina koa dia nitomany teo amin'ny vozony, ary dia nanoroka ny rahalahiny rehetra izy ka nitomany teo ampaminany azy. Ary efa afaka izany dia niresaka taminy ireo rahalahiny. Mahafinaritra loatra izany fihetsika nasehon'i Josefa vokatry ny fihetsepo teo aminy izany. Nahita ny rahalahiny izy, namela ny eloko izy ireo izy, ny famihina indray izy ireo, ary nasain'i Josefa ireo rahalahiny mba hitondra ny rainy sy ny ireo rehetra izay mbola tavela tany amin'ny tany Kanana mba ho tonga any Egipta. Lesona ho antsika izany rehefa malala isany mba azontsika makatahaka izay nataon'i Josefa. Aoka tsy hamaly faty isika fa hamela ny eloko ny olona, eny fa na dia ireo izay nanao ratsy tamintsika aza. Fain'Andriamanitra foana ny mandamina ny zavatra rehetra. Dia mifarina teo indray ny fiarahantsika mianatra androany, mirary ny fitahiny tompo amintsika rehetra mandritra ity tontolo andro ity, ary manantena ny hiaraka amintsika indray amin'ny fotoana manaraka. Ny namanao pastera Andrinasoa Jaona ihany teo amin'ny fanolorana veloma toko. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany.
www.awr.org na www.feofanantenana.org.